Naga
Tonga eto amin'izao tokotany-pasana zao isika hanatanteraka ny fanitriana ny nofo mangatsika ny tompoko lahy Rakotondrasoava George. Eto amin'ny fotoana anomboan'ny vovoka iverina ho amin'ny vovoka indray dia aoka ho inontsika ny tenin'Andriamanitra. Ho Jesoa Kristy tompontsika. Izao no fananganana ny maty sy fiaina. Izay mino ana dia maty azy dia ho velona indray. Ary zay rehetra mino ahy dia tsy ho faty mandrakizay. Aza malahelo ny fonareo. Mino an'Andriamanitra ary mino ahy io. Ao an-tranony raiko misy fitoerana maro. Ary ho avy indray aho ka handray anareo ho any amiko. Ka izay hitoerako no hitoeranareo ko. Ary izao no voasoratry ny apôstôly Masy. Fa raha velona isika dia velona ho an'ny Tompo. Ary raha maty dia maty ho an'ny Tompo. Ho amin'izany na velona na maty isika dia ny Tompo ihany. Fa izany nahafatesan'i Kristy sy nahavelomany indray mba ho tompon'ny maty sy ny velona izy. Amen. Horaintsika ny raha voalahatra ao amin'ny fandaharana tao. Ny raha fanampiny faharoa amin'ny telopolo. Aza vela la la
riavana malala koa satria efa sitrak'Andriamanitra ray no ny famindram-pony ny nakany ny ain'ny tompolahy Rakotondrasoava George dia atolontsika an-tany ny tenany. Ny vovoka dia hiverina ho amin'ny tany ho toy ny teo, fa ny aina kosa hiverina amin'Andriamanitra izay nanome izany. Nefa atolontsika amin'ny finoana ny fitsanganako velona ho amin'ny fiainana mandrakizay. Fa efa natsangana tamin'ny maty tokoa Kristy, ho santatra izay efa nodimandry. Ary raha niara-maty tamin'i Kristy isika dia mino fa hiara-belona aminy koa. Ary fantatsika fa rehefa nitsangana tamin'ny maty Kristy dia tsy maty intsony izy, tsy manan-kery aminy intsony ny fahafatisa. Izany no isaorantsika an'Andriamanitra izay nanome fandresena ho antsika atao amin'ny Jesosy Kristy tompontsika. Koa noho izany ary hafa eto anoloan'ity fasana misokatra ity dia aoko isika hanambara ny finoantsika miaraka amin'ny fiangonana kristianina manerana izao tontolo izao manao hoe mino an'Andriamanitra ray Tompon'andro sy ny tany ary mino Jesosy zanazavy tompontsika izay torotoroana tamin'ny fanahy masina nateraka magnivevitsiny zara nanapaka pontifilatra nombola tamin'ny azo fizarina matika nalevina nita tany amin'ny fiaina sy hita nisanara tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo niakatra ho any an-danitra mipevitra kafanan'Andriamanitra ray Soa avy any viny tsara ny velona sy ny maty. Minino ny fanahy masina fiangonana masina maneran'izao tontolo izao, fiangonan'olona masina, ny fanelan-keloka, fitsanganan tena maty ary fiainana mandrakizay. Amen. Mialoha ny andraisantsika ny tsodrano dia ny raha farany ao amin'ny fandaharana no ndeha ho hiraintsika. Hirana fanampiny fa 7 amin'ny telopolo. Fa tsy misy fahoriana zay natolotra ho anay, dia nitarika kivina sady efa zakanay, nolay vesatra indrindra mafisy manondrako, zanetrinao namindra nianao Jesosy, nifaniripanay hiaraka aminao, amelona mizary hiasa ho anao, ny famonjena soa zay nomenao iray, no antony fiainanay. Fa tsy misy hafaliana tena mampifaly anay, raha tsy ilay fitahina avy aminao iray. Fa tsy misy kofitia asambatra anay, raha anao ry tompotia no mitoetra avinay, nifaniripanay hiaraka aminao, amelona aminao, ameloana ny famonjena soa zay nomenao iray, no antony fiainanay. Ny fisainanay zay kely tsy atakatry indraindray, fa ianao irery, no toky anginanay.
aminao amelona osa ny asa hoanao ny famonjena soa zay nomenao rira no antony fiainanay. Ho tanteraka aminareo rehetra ny riavana ny tsodrano zay tononona mianarany Jesosy Kristy tompontsika, ary Andriamanitry ny fiadanana hahamasina anareo samy ho tanteraka, ka aoka harovana avokoa ny fanahinareo, ny ainareo ho tanteraka ka tsy hanantsiny amin'ny fiaviany Jesosy Kristy, ilay fananganana ny maty sy fiainana. Ho an'Andriamanitra ireriany eneny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Izao tsika riavana dia tonga eo amin'ny fotoana zay ametrahana ny nofo mangatsika ny tompokonay ao amin'ny toerana zay iandrasany ny amin'ny fitsanganana amin'ny maty. Mandrehetra izany fotoana rehetra zany indreto ny antompira hanatanteraka ny anjara fanontany amin'ny alalan'ny Sina.
Ianareo manakaja sy be voninahitra rehetra manatrika etona, tompoko lahy sy tompoko vavy. Ny fahavoritsika maro toy izao mahate an-tany manao hoe fa omba lahy ve ny miady sa vato be no mikodia no vory ny vahoaka. Tsy omba lahy akory ny miady na vato be no mikodia, fa lavo ny andrarezina, ka vory eto isika mianakavy ankehitriny. Maizina ny andro fa tataovan-drahona. Manjombona ny tontolo fa namoy avadiana, ko arosiny azafady, ho fanilody, sorodoa ny lalakombaka atsangy. Indrindra ho fanomezakaja mamboninahitra anareo rehetra izay manatrika etona. Noho ny fandaminana nisy teo amin'ny fianakaviana, dia nomenahy nitondra ny fitenenana ankehitriny. Teny mena tompoka mampitraka. Fa raha tsy natolotra dia mampitanondrika sy mahamenamenatra ihany. Ny folan-tanana tokoa mantsy no tsy mahovavary, ny tapatongotra tsy mahay miriotra, ary ny zoim-paoriana tsy mahaleopeo. Nanomenahy aza nefa ny fitenenana, dia miala tsiny manoloana ny voninahitra rehetra manatrika etona. Indrindra miala tsiny ihany koa, sarotra ny miteny. Ny vava miteny manana didy, tsy mba saody ny tenenana tompoko fafahoriana. Teny tsy misy fidianana, volana tsy misy fantenana, koa ialana tsiny indrindra. Ny tsiny mantsy tahaka ny ora-panala, tsy hita fa mbiakoditra vao mangoly. Ary raha miteny tsy afa-tsino no mahafolaka andatony, mahafoy terabary. Teny ihany anefa izany ka teny, resaka ihany ka resaka. Fa tsy izay hosorata an-tely akory ny mandy, na izay hosoratsakainy mangidy, fa ny ataony mahasoa na maharatsy. Hoy ny afatry ny ray aman-dreny manao hoe tadiavo hatrany ny rariny sy ny hitsiny, lalao ny fahamarinana sy ny fihavanana. Aza tonoina ny fitiavan-tanindrazana dia tsy hanatsiny isika. Manarak'izany ny asina sy ny firarian-tsoa dia atolotra ireo andriam-panana azy avy. Avy tsy mihoatra n'Andriamanitra, ko atolotsika azy, ny dera sy ny laza ary ny saotra, hatramin'ny ela indrindra, ankehitriny ary ho mandrakizay. Ho an'ny firenentsika kosa, anjakane ny fihavanana sy ny firaisan-kina, andro fahalemana ny tany, ary adafinaritra ny isam-baravarana. Ary ianareo rehetra izay manatrika etona, ianareo ny tompoko, ny menaka ny hosorana, na amandina raha homavoko ny fahoriana ny fianakaviana. Ianareo ny tompoko, ny tehina ny tehenana, raha toka ny kolepaka ny famindra noho ny fisarahana an-tany. Ianareo ny tompoko, no avana ny anteherana, raha toka fefiky ny adi-tsaina, tao anatin'izany namoizana ny avatsiana izany. Hoentiky ny anjara hatrany ane ianareo, ka ho tojo ny soa izay tadiavina, ny sendra ny tsara izay katsaina. Zay no ela tompoko lasy tompoko vavy, fa ela tsy azo ny lalova-botsiny, lalana tsy maintsy nombana, tetezana tsy maintsy mitana, hitondrana ny teny fisaorana sy fankasitrahana, anareo rehetra izay tonga marobe eto ankehitriny. Andro vitsivitsy lasa izay, Ranody Mandry ny ray aman-dreny, Rakotondrasoava Georges, izay mpanao gazety, talena norona ny gazety Telondrefy, nahazo ny penina volamena ho an'ny mpanao gazety, filomboninaitry ny club de journaliste doyen, solombava-bahoaka ny Madagasikara teo aloha, nahazo ny mari-boninahim-pirenena, Grand Croix de deuxième classe de l'ordre national malagasy. Mafy ny fisarahana an-tany, lavo ny andrarezana, niongotra ny fakanamaharana, nihitsana ny voa, nandazo ny ravina, tapatapaka ny tao, nangayainy sa nandriny, lasa ndray aman-dreny. Ilay mpanolo-tsaina, ilay mpanolo-tsoa teo amin'ny fianakaviana, nilaozam-panilo ny fiarahamonina, tapatehikitehenana ireo fikambanana.
nangay ahy ny olona maro samihafa ary indrindra very olomanga ny firenena. Tonga ianareo, tonga marobe, mitotototo, mitondra ny teny fampiononana, ny teny fampaherezana ho an'ny fianakaviana, mbola tany ambohitra ny razana. Nafoinareo ny tsikalakalam-bola, nilalainareo ny tsikalakalam-pihavanana, satria na dia ora fiasana azy dia tonga ihany ianareo izay mitondra ny teny fampiononana ho an'ny fianakaviana. Raha nafindra teny amin'ny tranom-bokim-pirenena Nosy ny razana, amin'ny maha-olo serasera sy olo ny kolotsaina azy, amin'ny maha-olo manga pirenena azy. Marobe taminareo mbola tonga niaraka tamin'ny fianakaviana nandritra izany fotoana izany. Nafoy torimaso tsy nakamamy tokantrano, ery lehibe ho an'ny fianakaviana izany tompo, naroteny tsy ahy aza ny eritreritra naketoy izay mety ho fahatsiarovana, miamitraka satria nanana anareo nampionona, miamitraka satria nanana anareo nampahery, ary miamitraka satria manana anareo manohana ambavaka. Tonga marobe koa ianareo tamin'ny fitrotronan-bavaka ny fianakaviana tao amin'ny tranon'Andriamanitra. Fankasitrahana ho ny tompoko lahy, fankatelemana tompoko vavy no atorotry ny fianakaviana anareo. Ary indreo ianareo, mbola tonga marobe tyty amin'ity toerana ity, tonga tsy nahalavo tany, nandaony aty dia manandraikitra maro samihafa. Ankehitriny, tsara levenana ny maty, enikaja mamboninahitra ny velona, mankasitraka anareo ny fianakaviana iray manontolo. Manaraka izany, olony aty dia manandraikitra moa ny iray aman-dreny, koa misy faradidy amin'ny anaran'ny iray aman-dreny atolotra ny fokon'olona eto Ankadivorobe avaratra. Angaviana ny solon-tena mba hanatona andray izany faradidy izany. Eo ihany koa ny fokotany Ankadivorobe avaratra. Tsy madinoana ihany koa ireo fiangonana angatahana indrindra ny solon-tena mba hanatona ny fianakaviana. FMTA Ambohinome Ivato, FMTA Antrano Biriky Fohibe, FJKM Ambohimarina Ivato, FJKM Ankadivorobe avaratra, FJKM Soamamanina, EEM Ankadivorobe avaratra, FKPM Manjakadrina, FJKM Vatolaivy, lehibe fokotany Ankadivorobe avaratra. Tompoko lahy sy tompoko vavy, ankehitriny efa mbiatsoala nandrazana, isika raha teo mbola zarazarain'ny tokantrano samy manana ny azy, mety mbola izy koa ny adidy amanandraikitra maro samihafa, koa ny tenin'ny fianakaviana atao mpamaranana dia ny fananterana ny fisaorana sy fankasitrahana atsika rehetra hitoy hatrany ane izao fihavanana sy fifankatiavantsika izao. Ny ray aman-dreny moa dia nanao fahafately, maty namela mamy, nanao fahafatin'akondro, maty namela solofo, ka hitoy hatrany izany fandalana ny rariny, ny hitsiny, ny fahamarinana, ny finoana, ny fitiavana, ny fitiavan-tanindrazana izany ka mba ho tany sambatra ny Madagasikaratsika. Ankehitriny raha isaraka eto isika dia ny fianakaviana omentsika lalana, andeha alohantsika savaitsika ny lalana atao ambony ato, ary izy ireo kosa dia hijoro ao ambava-lalana ao, andray tanana antsika mianakavy, ho mariky ny fisaorana sy ny fankasitrahana antsika ary hosolo ny fananterantsika azy any atokantrano any.
melohan'izany rehetra izany anefa mbola misy ireo te anefa didy noho ny tsy navitana izany adidy izany fony mbola tany am-bohitra ny razana ka dia ho tanterahana ihany koa izany. Misaotra tompokolahy makasitraka tompoko vavy. Falida, fa vedo naina izany.